Aleoa! Hoe eny ary ahafahan'ny miarahaba antsika rehetra rehetra amin'izao andro alatsinainy tsy dia mahazatra loatra antsika mianakavy izao nefany no fandehan'ny raharaha dia tsy maintsy mifampiresaka ihany, alao mifampiresaka ihany. Aleo mifampiresaka ihany amin'ny zavatra atao. Vous allez imaginer que vous pouvez pas imaginer combien d'appels je reçois maintenant par jour, du moins toutes les minutes, les messages, sans compter les messages. Ka izao ilay izy e, faly manonona mbola tsara aloha miarahaba antsika rehetra, miarahaba an'i Diego particulièrement an, arahabaina zalahy. Miarahaba an'i Tamatave ihany koa, karakory mbola tsa- manao ahoana nareo? Fianarantsoa dia mbola miandry foana an, mbola miandry foana hoe ahoana nareo Fianarantsoa ao an. Ingahy Popile asory tao, tonga avy amin'ny biraony ao. Anareo ry Jarefa aza matoritory, ce n'est plus l'heure de la paix, ni de double langage. Mba miala tsiny aho miteny an'izay direct zandry, zandriko ianao fa ajanony amin'izay ny double langage, il est temps de se mettre et de se rallier avec le vahoaka. Zay ny amin'iny. Afaka mitondra an'io tsara ianao en tant que leader, vitanao io. Zay, allez gros bisous cher frère. Zao an, raha ny tena marina, raha ny tena marina, maintenant le plus dur reste à faire. Parce que maintenant, c'est qu'il faut gérer l'euphorie des uns et des autres. Et surtout, ceux qui croient et qui racontent et qui pavanent hoe izy no nanao an'izao zavatra izao, raha tsy izy tsy vita izao zavatra izao. Za miteny aloha, za zay miteny eto de tena miteny aho hoe tsisy n'inona nataoko, je suis même le plus nul de tous et de toutes nahavitana an'izao zavatra izao. Tsy vita io raha tsy Andriamanitra no nandamina ny zava-drehetra. Tsy nisy io raha tsy nisy ny GNZ, zany hoe ny tena marina tsy nisy io raha tsy nisy Alou Baba sy Clémence ary Lily tany amin'ny voalohany élément déclencheur ary mbola averiko ihany fa i Baba sy Lily sy i Clémence ary Lily tsy vao tamin'iny no nanomboka ny tolona ka nametraka zavatra hoe tokony hanaitra ny mpanao politika rehetrarehetra. Nisy ny tolona nataon'i Clémence izay nahitany faisana nampigadra na saiky nampigadra azy. Nisy ny tolona nataon'i Clémence izay nahazahoany daroka ohatry ny daroka alika. Nisy ny tolona nataon'i Baba nahapotika ny hasiny. Ka raha nisy olona zany nieritreritra hoe nanao an'io zavatra io, tao anatin'izay difficulté nahazo an'izy dahy zay ve, teo ve nareo? Nisy olona ve teo? Nanampy hoe tena tsy mety kosa izao na ohatran'izany? Fa tsy hoe rehefa masaka le izy dia iny tonga daholo, tsisy manakana fa tonga daholo tompoko, aleo hazava zay. Fa ohatran'ny malahelo ihany aho rehefa mahita hoe lasa mandefindefitra Lily, Clémence Baba, dia nareo mpanao politika ohatran'ny hoe nareo indray no tompony. Miala tsiny aho tena miteny an'izany an! Efa ela aho no niteny hoe tsy ny mpanao politika no hitarika an'ity amin'ity indray mitoraka ity fa ny vahoaka. Tsisy niteny an'izany mihoatra antsika teto. Mila fahasahiana miteny an'izany ary mila fijerena hoe aiza ny lalan'ity zavatra ity vao hahomby. Ny nampidirana an'izany tao anatin'ny sain'ny olona tsy moramora hoe ianareo vahoaka no tompony fa rehefa tsy anao ny mpanao politika dia raiso ny adidinareo, raisintsika ny adidy. Zany ny zavatra niainga teto sy ny karazany. Ary tena isaorana anareo vahoaka mandady harona. Tsy ray na roa. Isaorana an'i Babasy Clémence sy Lily. Tena nanao sorona ny ainy. Zany no tokony zavatra hiseho sy zavatra tokony hijoro fa tsy lozanareo mpanao politika manao culte de personnalité tsirairay eny. Mbola averiko iny tamin'ny teniko omaly, c'est du réchauffé sorte, certes, mais asian'ny conduite efa nazavaiko teto tamin'izany andro ary ni-relayer-n'i Lilison hoe tsy adala ny miaramila fa rehefa betsaka ny nombre dia midina andala manaraka ny vahoaka ireo. Efa nolazaina teto izany tsy indray mandeha ny indroa hoe ianareo izay mieritreritra fa vidiana vola izany miaramila izany diso tanteraka. Tsy mila vidiana vola izany fa rehefa betsaka ny vahoaka eo, vahoaka ny basy dia manara-pandraitra izany. Kofehy manara-pandraitra amin'ny miaramila hoa sy ny tafika no lazaiko tamin'izany andro izany. Ianareo GNZ aza miavona amin'olona izany, tsy mety izany. Misy manoratra an'izany eto amin'izao. Tsy hoe raha tsy mitolona koa ny mpanao politika dia hiavonavonana izy. Tsy izay le zavatra te, tsy izay ny tanjona eto. Hamafisina ny hery fa mba mape, mapetraka kely le humilité, mba asiana degré an'le zavatra azo pasena hoe eto aho tsy mahazo mihoatra an'ity satria tsy za, za tsy afaka mi-s'approprier an'ity victoire ity. Za zao de tsy afaka miteny mihitsy hoe hay za nanao an'io, non, tsy afaka miteny an'izany aho. Tsisy n'inona nataoko tao. Tsy misy. Ah, ny tena marina anie nitondra olona aza adino hoe zany teneninao olona teneninao io niteny hoe calme tsika aty Tamatave e. Il a fallu que j'intervienne hoe non, tsisy mahazo calme zany Tamatave zay vao nidina Tamatave. Fa nitazomina aloha Tamatave tsy hihetsika. Aza adinonao zany ry Heriandry. Tazomina aloha Tamatave tsy hihetsika. Il a fallu que j'intervienne depuis Paris. Hoe aza fitahanao amin'izany ny vahoaka. Aleo hazava tsara zany e. Io tenenin'ingahy Heriandro io. Non, tsy zany ny zavatra nitranga. Marina niady izy, niady fa ny vahoaka foana no nahavita azy e, zay. Tsisy afaka amin'izay tamin'izany ankoatran'i Baba, Florence, Florence hono anaran'ny madame iny e. Lily, hitanareo fa tsy fantatro akory anie zareo e. Dia avy eo ny Gen Z. Reo ny tompon'ny baolina. Ary ireo ankizy ireo efa mametraka hoe rupture totale. Satria maheno aho manko. Maheno aho mivory ary ny mpanao politika. Iza no apetraka? Iza an'izao? Maheno aho any amin'ny amin'ireto tafika ireto. Iza no apetrakitsika? Efa misy mieritreritra sady fa izy hono ny hitondra. Tonga dia efa lazaiko dia izao. Azon'ny miaramila atao ny maka fanjakana fa tonga dia pasiana amin'ny civil. Autrement tonga dia taxer-n'ny olona coup d'état io. Ary efa misy fanaovana azy io. Araho ny fomba fanaovana azy. Fa aza manao improvisation. Maheno aho misy civil mizarazara vola à gauche à droite mba hazahoana an'le fanjakana. Fiovana ny tediavin'ireo tanora ireo an! Fiovana ny tediavin'ireo tanora ireo sao mitapitapy eo. Ary rem sy valo no mamerina an'ireo midina eny an-dalambe. Rupture totale. Efa samy nanana ny passé fi passé simple anareo daholo nareo sy ny passé composé anareo. Nareo mpanao politique ireo. Nanana occasion tsara nareo tamin'ireny élection présidentielle ireny. Za zao no miteny an'izany. Fa vao nenga ny zavatra nataonareo tonga de vakiko batsilana teto hoe. Misy véreux, misy infiltré aminareo reo. Ary zany zavatra zany tady hitohy amin'izao fotoana izao. Zao manko le izy ry vahoaka malagasy, rehefa manomboka izao de tena safidiana ny zavatra tenenina satria sao de manimba zavatra. Nefany tsy azoko atao no tsy mifampiresaka aminareo satria nareo no tompony raha tsisy anareo convaincu amin'ny zavatra nifampitenenina teto dia tsy nisy zavatra vita. Azonareo an'eritreritra ve fa ity fandaharako ity, ity fandaharako ity, rien que tamin'ity tao anatin'ny ngamba ny cinq jours zay, suivi amin'ny Facebook zany an, suivi par treize millions de gaga hoe treize. Tena efa hozonin'le 13 zany le rire. Ao anatin'ny six jours suivi par 13 millions de personnes. C'est un record. Hein? C'est vraiment un record. Taitra be aho an'ireo maraina. Ka tsy manana, noho izay fotsiny dia tsy manana droit, tsy maintsy milaza aminareo na dia hoe faribodiny kely fotsiny ara ahafantaranareo ny zavatra mitranga. Tena misy ny tady mijapy. Ary io mbola tsy vita hoe vita tanteraka, araky ny teneniko anareo hoe misy ny plan A, B, C, D napetrako ireo olona ireo rehefa niala. Ao anatin'ny plan B tsika izao, plan B an-dRareo, ary za miteny anareo fa mbola be dia be amin'ireo, mbola misy amin'ireo mandray fitondrana ireo no tsy izy. Fa mbola mi-servir ny intérêt an-dralahy. Mbola mi-servir ny intérêt an-dralahy. Ka noho izay antony izay, amin'ny fomba fiasa zany, amin'ny resaka hoe raison d'état zany, Be dia be ny zavatra azo lazaina aty amin'ny front front office, henon'ny vahoaka satria tsy zazakely koa ny vahoaka ka anafinafenina zavatra, droit ny vahoaka no mahafantatra hoe qu'est-ce qui se passe exactement fa tsy maintsy any misy le réserve obligatoire de rehefa mitranga le izy de mitranga de zay vao manazava tsika hoe zao ny fandehan'iny zao ny fandehan'iny. Tsy maintsy mitandrina tsara ianareo Gen Z a, ianareo Telda fa misy olona de misoratra misora-tena ary mieritreritra fa izy no nahavita azy. Ka manana droit izy hitsofoka ao anaty gouvernemanta. Efa misy olona mi-concevoir hoe inona no mety. Ah, transition collégiale sa transition union nationale sa efa misy miketrika an'izany, ianao zany gaga fotsiny hoe Fa taiza itony olona itony tao anatin'ny ketrika e? Tsy indray mandeha na indroa no teto hoe ny tena marina anie ny opposition tsy manampy anah e! Ao anatin'izao combat zao e! Hum vahoaka tsotra, vahoaka madinika. Nefa inona ny zavatra tsy nolazaina teto ka tsy nitranga? Nolazaina mialoha. Sao dia adinon'ny vahoaka hoe tany amin'izany andro izany dia efa nisy tenenana hoe manomboka eto miova ny paysage politique. Any Madagasikara. Nisy olona anie nanao sacrifice ny ainy mihitsy saika novonoina e. Sao dia tsy fantatrareo zany fa saika vonoina tao Iavoloha anie Ingahy Razafimahefa e! Aleo zany hivoaka amizao fotoana zao. Saiky ny vonoana atao Iavoloha Ingahy Razafimahefa, président Sénat. Hoe soniavo io. Tsy fantatrareo zany. Avy ery ny sasany miteny hoe ah c'est un mou. Ah il est mou, il est zao, il est zao. Basiny eo amin'ny lohan'ny, eo amin'ny, eo amin'ny tam- eo amin'ny tampony sur votre tempe comme ça. Vous allez réagir autrement. Jereo tsara ny sonia an'i Razafimahefa amin'iny fa tsy dia tena mitovy, hita mihitsy hoe il a tremblé pendant qu'il a signé. Ny roa andro tsy miverina ny sainy. Efa niainga tamin'izany io zavatra io. Taiza nareo tamin'izany? Le olona indray no lazainareo fa adala. Nitafihan-drahalahy ny tranon'i Christine. Nangalariny tao ny telephone sy ny karazany, telephone fotsiny. Lazainareo fa cinéma indray. Nareo mpanao politika izany. Zay no ataoko anareo, nefa nareo ato ambadika tsisy n'inona vitanareo. Manangana olona nareo 250. Midina eny an-dalambe ianareo tsy mahavita. Efa tamin'izany io de efa tamin'izany io de efa tokony vita. Fa noho ny fandaharan'Andriamanitra de tsy vita. Ary misaotra an'Andriamanitra mba tsy maty tao le olona. Iny izy iny e! Mety tsy hitantaranareo an'izany izy fa za mitantara. Tsy miverina ny sain'le olona nandritry ny roa andro. Tamin'ireny le passation hoe fifidianana ireny hoe tokony ny président Sénat nandray fitondrana. Tamin'ny dimy izy no nantsoin'ny sekreteran-dRajoelina. Dia tongava aty amin'ny palais hono ianao, c'était un vendredi. Teo izy ny en contact farany tamiko. Tedavina nandritry ny iray andro. Tsy miverina mihitsy ny sainy. Ary aza adinonareo fa ingahy Razafimahefa efa efa nogadraina koa tamin'ny resaka politika izany. Efa traumatisé iny rangahy iny. Tratran'izay zavatra izay. Dia ahoana kosa moa za no hanao sonia an'ity tokony arahana ny ordre constitutionnel? Tonga dia basy ny eo amin'ny tampony. Tsy moramora anie zany e. Dia avy eo izy an mody mbola ohatran'ny hoe mbola miara-miandry Rajoelina ihany izy mbola zao. O rangahy ty. Vitan'le olona mandefa commando mamono azy eo. Rehefa nalainy korotam-by ny tomobile, commando no naka azy tao. Eny ambony, eny an-dalana eny, nitsanganan'ny gendarme ny zanak'ilay olona, tonga dia mivoaka nareo. Manu militari tsisy fanazavana. Tomobile amin'io ao anatin'ny droit an'ilay olona. Misy lalana andehanana io tolona io ary misy zavatra tokony andanana. Za tsy miteny hoe Ingahy Razafimahefa na hoe iza. Tsy any le izy. Raha olona tena hoe honnête zao Ingahy Ndremanjary, ozy hoe efa eto am-pelatanako ty ze tiako anaovana azy, za honnête vis-à-vis an'Ingahy Razafimahefa, il est temps aussi de vous adino ity izy teo rattraper de vos torts monsieur Ndremanjary Jean André. Vous n'avez rien dit. Alors que rehefa tamin'ireny problème an'i Razafimahefa ireny, alors que rehefa mandeha Ingahy Razafimahefa dia entina foana ianao. Tsy mba akory ianao fantatrao tsara olon-dRatsiraka ianao no hoe miantso cloisonner-na. Hoe bon courage rahalahy. Vous avez beaucoup de choses à vous reprocher. Il est temps de vous rattraper. Azonao atao tsara mihitsy ny manantona ny HCC hoe jereo kely ny procédure de rétablissement fa nisy abus le farany teo iny. Ary nisy abus iny. Betsaka ny zavatra azo tenenina ry vahoaka malagasy. Betsaka ihany koa ny zavatra tsy azo tenenina amintsika miteny izao satria mbola betsaka ny tsy maty voalavo an-kibo any ambadika any. Ary mi-servir ho réseau d'information sy réseau d'influence ho an-dry zalahy. Donc mialako tsiny an, fa tsy afaky ny hilaza zavatra hoe tena be dia be izay tokony hitranga an. Fa tsy maintsy misy zavatra raisina, fanapahan-kevitra atao satria fampatoriana fotsiny ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao dia tsisy suite. Ny premier ministre mbola eo mbola mizesta. Nefa izany efa tsy tokony ho eo intsony. Efa tokony nisy ny pression hoe miala ianao. Ho avy izany. Tsy tokony atao vide ohatran'io ny institution. Ny fanjakana tsy maintsy mandroso amin'ny zavatra tokony ataon'ny rôle amin'ny fanjakana satria mijaly ny vahoaka. Rasoamaromaka tokony arrêter-na, tsy ao izy. Reo le mpanao groupe privé reo tokony arrêter-na, surtout reo turc reo. Mijanona eny mijanona eny amin'ny jirama eny manara-maso ny dépense ny gasoil, fa ny gasoil miasa ao de doubler ny quantité. Azon'ny fanjakana réquisitionner-na tonga de saisissena daholo reo, nationaliser-na pour cause de vol et detournement flagrant. Na an'iza izy na an'iza le groupe. Consommation na ohatra hoe mille litres ataon-drahalahy 2000 litres. Groupe tsy mandeha afa-tsy adin'ny efatra consommation adin'ny valo. Avy eo le avy eo ry zalahy mizesta amin'ny quatre quatre n'inona ny trano milay be. Nefa ny vahoaka mihinana fatiny. Olona tapohiny vao manankarena rehetra ireo. Misy zany. Zany no tokony tokony andanana hoe inona ny mahamaika ny vahoaka aloha. Fa tsy loza manao passation à gauche à droite. Hoe mandamina an'izao mandamina non. Non, le vahoaka manao ny tolona tsy jerena fa ny mamaika an-dralahy haka fitondrana de mivorivory hoe iza napetraka. Tsy mba manontany tena akory hoe tsika ve niketrika an'ity sa sao de olon-kafa ary niketrika an'ity nefa tsika toa ohatran'ny toa hijabaka amin'ity fotsiny e. De tonga avy eo ny olona hiteny hoe coup d'état io ataonareo io. De tonga ny renazy, tsy tonga vola. De vahoaka indray no mijaly. Azafady a, tsisy tena tsisy dikany, tsy mety aminay izao zavatra, tsy mety aminay ny zavatra mandeha sy fomba itondrana azy sy ny le surtout le intention am'izao fotoana fantatro daholo ny zavatra mitranga ao. Misy miketrika hoe ianona napetraka, ianona zao. Tsika maka amin'ny tonga de zaraina hoe ianona maka ministera zao zao hisy fivoriana politika androany après midi. Azafady tompoko ô! Ialana tsiny tompoko ô! Zay angamba ny zavatra azoko azoko ampitaina an. Zaraiko aminareo hoe zaraiko aminareo hoe nisy izany zavatra izany. Ary efa tamin'ny roa taona io dia efa tokony vita fa tsy vita satria ary tamin'izany dia efa notenenina hoe mitambara nareo tout sauf tout sauf Andry Rajoelina, tsara mouvement mouvement tsara, teto no nitomboan'izany, à l'époque je m'adressais aux politiciens. Je pensais qu'ils étaient tous intelligents. Finalement, ce ne sont que des, des opportunistes. Ils veulent être là tout, à chaque pouvoir qui passe. Oui. Jereo anie fahendrena Rajaonarimampianina e. Hitany hoe tsisy nataony dia mipetraka izy. Rivo nanao, rivo, impiry rivo ny saiky voasaka, saiky voasambotra e. Fa io rivo, rivo nijanona foana. Rivo Rakotovao zany. Ah non. Tsy fahanana le izy fa misy olona tena hoe mahatsapa hoe za tena tiako ny militaire anisan'ny itiavako an'le rangahy iny fa za tsy miteny hoe alefa eo amin'ny fitondrana izy. Tsy tsy miteny an'izany an! Aleo hazava an! Fa mahafinaritra ny militaire ny olona mipetraka mangina izy. Mbola tsy vita io tolona io tompoko, mbola tsy vita. Élément infiltré daholo ny ankabeazan'ireo. Ary ny vola mandehandeha be. Mazava izay. Izao fotsiny teneniko anareo. Raha olona nahazo promotion ana général izany, dia tao anatin'ny farafahakeliny folo taona. Iza nanome général azy? Raha niainga colonel izy dia iza nanome général azy? Dia iza izany no tokony hivavahana? Sao tsika faly fotsiny mahita hoe général? Iza izany no hivavahana? Tandremo ry vahoaka malagasy. Sao faly mahita fotsiny hoe sendra eto amintsika ny miaramila dia hoe ah tena zao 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 zao. Miaramila vatany niainga teo amin'ny colonel sy izay j'avais vu un général de brigade qu'ils ont écarté tsy haiko hoe na isak'aiza le olona iny qui était là. Reny angaha dia manaiky an! Tampotampoka eo misy hoe ah nanao eny ity dia tsy matoa mahasahy an'izany matoa mahasahy miteny an'izany dia ao raha. Ok! Hatramin'ny maheno vaovao aloha fa aza miala an! Tokony navoaka androany manko ny Hivoaka tsy ho ela araky ny tenintsika omaly zany an, tsika na niteny hoe avoay ny gadra politika. Fa nanao déclaration zany an ireto mpitsara, ny procureur sy ny karazany angamba, tsy fantatro ahoana ny fandehany fa avoaka tsy ho ela ireo. Ianareo, fantako nareo fa afaka miantso any anatiny any an, miangavy aho antsoy aho. Fa tsy hivoaka koa rehefa avy eo dia lasa manao zavatra hafa. Andeha hidegany hanao zavatra hafa. Fampiantso. Mandra-pihaona tompoko. Hay dia mbola hiteny indray hono ny namanareo rahariva amin'ny fito. Aleo hiteny eo. Bien sûr. Aa. Aza asiana matahotra izany izy fa tsisy an'izany. Tsy colonel Patrick no mibaiko eo. Zay. Mazava zay angambany. Ok. Hitanareo zany, zany nefa zavatra mandeha. Tsy any amin'ny zavatra tsy alehany. Hay. Misaotra antsika rehetra. Fampiantso eo ihany tsika, fanentana eo tsika. Fa hifanao veloma vetivety an, misy fotoana zay tena hoe kihon-dalana rahariva de tsy maintsy teneniko anareo ihany. Misaotra betsaka tompoko, mandra-pihaona. Ahoana zandry?